Miarabanao ry havana tafahoraka indray isika atao anatin'izao fandaharana manokana fitombavaka izao. Namantsika Abigaila Razy dia manana atom-bavaka ary mety maro isika ny manana atom-bavaka mitovy aminy, tsy fahasalaman'ny zaza ary koa ny fanariana mba hazo famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Andeha hiary vavaka ho azy isika sy ho an'izay rehetra manana izany fanariana izany. Hivavaka isika eto. Misaotra Andriamanitro ilay Andriamanitra tianay izay nanolotra ny zanaka ho lahy tokana teo amin'ny hazo fijaliana mba ho famonjena anay. Niekenao ny nomboany teo satria tianao ny hanome anay famelam-keloka sy famindrapo. Kehitriny Andriamanitra maniry ny zanakao mba hazo famelan-keloka avy aminao izany. Ny namanay Abigail sy ireo rehetra manana fanariana ny hazo famelan-keloka avy aminao dia tolory izany Andriamanitra. Manana olana koa izy ny amin'ny tsy fahasalaman'ny zanany. Mety misy ihany koa ny manana zanaka tsy salama sy trano ihany koa ny zanaka izy ireny miaraka amin'ny fanasitranana amin'ny zanaka izany mpanofavinao izany. Momba ny tokantrano ny fiainana rehetra, ny hoaviny ihany koa dia ho koam-pelantananao ka mety heza ho namany mandrakariva ianao mivavaka tononoko amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.